Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 2 jona 2024 amin'ny 9 ora maraina hatramin'ny alahady 4 jona 2024 amin'ny 9 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka Atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo Atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 440 km isan'ora. Aheriny ranomasina, ahavononja 2 faingoenina hatramin'ny 3,4 metatra. Isy alondrana tony avy atsimo Atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana miatoato avy atsimo na atsimo Atsinanana ny rivotra ka ho 7 hatramin'ny 9,10 km isan'ora. Hahatratra 20 hatramin'ny 7,30 km isan'ora indraindray. Hanonja be na aheriny ranomasina, ahavononja 2 hatramin'ny 3 metatra. Isy alondrano madinika avy atsimo Atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona mahalana ny avaratra Vaingan-drano, andrahona antsitokotoko any Akafa. Ho avy avaratra somary avaratra Atsinanana ny rivotra ka ho 7 hatramin'ny 2,20 km isan'ora. Hahatratra 20 hatramin'ny 7,30 km isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina, ahavononja manodidina 2 metatra. Isy alondrano madinika avy atsimo Atsinanana. Taolagnaro hatrany Cap Sainte-Marie, andrahona antsitokotoko. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 7,10 km isan'ora. Hanonja be na aheriny ranomasina, ahavononja 2 hatramin'ny 3 metatra. Isy alondrano madinika avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte-Marie hatrany Cap Saint-Vincent, ibalika ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 7,10 hatramin'ny 7,30 km isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, ahavononja manodidina 2 metatra. Cap Saint-Vincent hatrany Cap Saint-André, ibalika ny masoandro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 7 hatramin'ny 20 km isan'ora. Hahatratra 7,30 km isan'ora indraindray manakaiky any Cap Saint-Vincent. Adiny mpanonja ny ranomasina, ahavononja ho latsaky ny 2 metatra. Cap Saint-André hatrany Analalava, ibalika ny masoandro. Ho avy atsimo Atsinanana ny rivotra ka ho 7,10 hatramin'ny 7,30 km isan'ora. Hahatratra 9,40 km isan'ora indraindray. Adiny mpanonja ny ranomasina, ahavononja ho latsaky ny 2,2 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, ibalika ny masoandro. Iovaova ny fitsokin'ny rivotra amin'ny faritra afovoany ka ho 7 hatramin'ny 9,10 km isan'ora. Ho avy atsimo Atsinanana kosa ny Akafa ka ho 20 hatramin'ny 9,40 km isan'ora. Ho tony na adiny mpanonja ny ranomasina, ahavononja latsaky ny 2 metatra.